Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Faly miarahaba antsika rehefako malala tratry ity alakamisy faharoa ny volana jona ity. Ny mofinaina voalahatra ao antsika anio dia ny Luka 7:20, Luka 7:20 ka hatramin'ny 7:70 menaran'i Jesosy. Ary niditra tao ankiantsany tempoly Jesosy dia nandroaka izay nivarotra ka nanao taminy hoe efa voasoratra hoe ny tranoko dia trano fivavahana fa ianareo kosa manao azy ho zohy fieren'ny jiolahy. Ary ny mpianatra isan'andro teo ankiantsany tempoly izy fa ny loham-pisorona sy ny mpanoratan-dalary ny olona nitady hafaty azy. Nefa tsy hitan'izay ataony satria ny vahoaka rehetra nazoto dia nazoto hiaino azy. Ray masonao manao masinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Tamin'ny fotoana ny fiatombohan'ny herinandro masina no niseho ity tantara ity ry havako. Jesosy nanadio ny tempoly, nandroaka ireo mpivarotra tao amin'ny tempoly tao Jerosalema. Ny lohahevitry ny perikopantsika amin'ity jona ity dia ny hoe mampanjaka ny fahefany ny tompo. Asehon'ny Lioka zany fa ny tompo no manana fahefana manadio ny tempoly. Ny tompo no manana fahefana manadio koa ny fivavahana. Ny tompo no manana fahefana manadio ny fanompona azy. Betsaka ry havako ny olona no mieritreritra mandrakariva manao hoe ny fanovana ao anatin'ny fiangonana na ny fiovana ao anatin'ny fanompoam-pivavahana na ny fanovana ao anatin'ny fivavahana mihitsy dia asan'ny saina. Fa mijanona ho asan'ny saina ihany iny, na inona mety ho faharanita-tsain'ny teolojianina, na inona mety ho fahazavan-tsaina ananan'ny mpino, dia tsy misy zava-baovao raha tsy amin'ny alalan'ny finoanan'i Jesosy. Ny fanitsivavahana izay nolovantsika mandrakakitry ry havako dia isan'izay ahatakarantsika fa an'Andriamanitra ny fanamboarana sy fanotsiana ny fiangonana. Tsy asan'olombelona zany fa asan'Andriamanitra. Na inona fiezahan'ny olombelona anao zay mety ho faharanita-tsaina, fifehezan-tena na ny fahamafin'ny fitsipika na inona dia tsy vitan'ny olombelona ny mitondra ny fanavaozana, ny fanompoam-pivavahana ao amin'ny tompo, mitondra fanavaozana sy fiavaozana ao anatin'ny fiangonana raha misaraka amin'i Jesosy sy ny asan'ny fanahy masina. Ary ilay karazana fanotsiana maro samihafa sy fanavaozana maro samihafa ao anatin'ny fiangonana dia programan'Andriamanitra, programan'i Jesosy. Jesosy niakatra tany Jerosalema samy tsisy nanam-po azy. Jesosy rery no nafantatra ny diany hoe amin'izao any tonga any Jerosalema. Araka ny teniny mandrakariva manao hoe efa tonga ny fotoana. An'Andriamanitra ery ihany ny fotoana fanotsiana sy fanamboarana. Avy navikevitra zany ny fiheverana manao hoe fiheveran'ny olombelona manao hoe andao amboariny ity na andao ahitsy ity na tahaka izany, fa io dia Andriamanitra ihany manana an'izay fotoana izay. Ny fanitsivavahana tamin'ny 720 ohatra tamin'ny andro Martin Luther, ny 720 dia tsy hoe Luther akory ny voalohany nanao fanitsivavahana ry havako. Efa nisy olona be dehibe teo alohany. Nisy olona be dehibe teo alohan'ny Martin Luther. Nisy fikambanana maro, nisy fiangonana maro aza. Nanomboka tany andry Bernard de Clairvaux aty amin'ny taonjato firinjato taona alohan'ry Luther. Nandalo tamin'ireo akaikaiky andry Luther sahala amin'ry Jean Hus, ry John Wycliffe, be dehibe ireo zay ampolony maro, anjatony aza. No efa nanandrana nanao ny fanitsivavahana, reo Katara, reo Albigeois, be dehibe ireo zay efa nanandrana nanao fanitsivavahana. Saingy dia tsy niteraka zava-baovao loatra. Tsy fotoanan'Andriamanitra ve?
zay no azo entina mamaly azy tsy hoe tsy naran-tsaina no Luther akory ny Jean Hus na John Wycliffe zay théologiana lehibe de lehibe tany Angleterre ohatra Wycliffe fa zao tsy nisy fiavaozana tahak'izay nitranga tamin'ny androny Luther. Hotsika manao hoe na teto Madagasikara koa aza betsaka ireo mpitory ny filazantsara tonga teto Madagasikara talohana tongavany David Jones sy Thomas Bevan efa zato tany hoany ireo missionnaire katolika ny lofo namony ainy teto Madagasikara maty tamin'ny faritra atsimo iny efa tonga teto talohana tongavany LMS ny jésuite efa namankilay teto efa tonga teto ny iraky ny lazariste tonga teto maty tany atsimo be dehibe afa zato ratsaka kely saingy zao tsy nitondra fiavozana sy fanavozana tsy nitondra fa vokatra amin'ny hoe tahak'izay nitranga teoriny eo nefako no aperitretan'ny tonosotra masony tony antsika fa an'Andriamanitra ihany ny vokatra, an'Andriamanitra ny fandaharana, an'Andriamanitra ny fitondrana ny asan'ny fiangonana. Izy no mahafantatra izay hitondrany ny fiangonana. Avy navikevitrintsika indraindray ny de ndao ahitsy ny fiangonana, ndao amboarina ny fiangonana, sy ny sisa rehetra. Tsy hoe diso akory zany fa ilana fanetretena an'Andriamanitra ihany. Izy no mitondra ny fiangonana. Ny fanahy masina no mitondra antsika ho amin'ny fanavaozana ny fiangonana fa tsy tsika no mitondra ny fanahy masina mba hanavao ny fiangonana. Tsy zay, ny fanahy masina no mitondra antsika mba hanavao ny fiangonana. Zany hoe fiasana isika fa tsy tsika akory no teny amin'ny fanahy masina hoe avozy am'izay le fiangonan'Andriamanitra fa efa ohatran'ny efa misy zavatra tokony ho zao. Tsy tsika no mibaiko ny fanahy masina am'izay asa tian'ny fanahy masina atao fa itsika no entin'ny fanahy masina hoe tonga ny fotoana. Itsika no entin'ny Jesosy hoe tonga ny fotoana. Tsy itsika no miavinavikevitra mitondra ny Jesosy manao hoe Jesosy hoentiko ao amin'ny fiangonan'andre anao, hoentiko ao amin'ny fikambanan'andre anao de mba avozy eo le izy. Tsy zay ny finoana kristiana revako malala. Isika manaiky hoentin'Andriamanitra fa tsy isika no mitondra an'Andriamanitra ho baiko an'Andriamanitra zay ny tiana lazay. Eto ary de ao anatin'ilay fanadiovana sy fanamboarana ilay fivavahana Jiosy Jesosy dia hotsika manao hoe an'ny tompo ihany zany fotoana zany. Izy ihany ny mahalala an'izany. Ny manodidina rehetra de izao fiasana avokoa isika rehetra. Ary zay ny tokony ho tsapantsika rehefa manao ny asa mety zavatra be dehibe ahitsy isika indraindray amboarina ao anatin'ny fiangonana zay misy atsika na ny fitandremana io sondaparitany io na district raha ohatra ka ho an'ny fiangonana hafa na diocèse io na ho an'ny fiangonana rava sy ny sisa rehetra. Fa izao tokony ekentsika ny andeha ao ambany tana maherin'Andriamanitra ao anatin'ny fanetretena. Rehefa tian'Andriamanitra hiasa isika de miasa amin'ny alalantsika izy. Fa rehefa mazava tsara amintsika ary tiany Luka tenenina manao hoe Jesosy miditra tao an-kianjan'ny tempoly. Jesosy miditra ao anatin'ny fiangonana, Jesosy miditra ao anatin'ilay fikambanana ao anatin'ilay tokantrano no mitondra fanontsinana sy fanamboarana. Fa izy ihany manana zay fahefana zay. Fa ny faharoa de zao rehefa manadio aza ny tompo, manamboatra ny tompo de amboariny amin'inona? Inona no tian'ny tompo hoe iainan'ny fiangonana? Dia hoy Luka manao hoe zao ny tenin'i Jesosy, ny tranoko dia trano fivavahana. Fa ianareo kosa manao azy hozoy fieren'ny jiolahy. Ny tantaran'ny herinandromasina de izao revako malala. Jesosy avy any Galilea dia ny olona moa zany rehefa akatoko ny Paska, zay tsy ny tantara ty. Rehefa akatoko ny Paska de miazakazaka makany Jerosalema ny olona mankalaza ny Andriamanitra noho ny Paska. Dia mitondra sorona ny avy any Galilea mandeha, ny avy any faritra Jodia manatona, misy ary avy any ampitan'ny Jordana de mandeha makany Jerosalema avokoa. De manao sorona zay moa ny Paska de fotoana ny sorona. Manaingana ho an'ny olona nefa ny mitondra ondry na ny mitondra sorona miainga avy any Galilea, miainga avy any Kapernaomy, miainga avy any Tiro, miainga avy any Sidona, andeha ho any Jerosalema. Hitondra n'ilay sorona. Fa aleon'ny olona dia mba hanamora ny fiainana dia mividy eny any toerana izy vao mividy. Kanefa rehefa mividy eny toerana izy de zao makatombony be ireo mpivarotra ao an-kianjan'ny tempoly. Makatombony tafahoatra. Ary tahaka an'ireny misy stand isan-karazany tao an-kianjan'ny tempoly. De zao
leo trano hoe visan-karazana reo dia lasa toy ny orinasa fitadiavam-bola ny olona mihitsy, lasa avy folo eny, avy dimy eny, avy roapolo eny aza amin'ny vidiny mahazatra ny vidiny ny zavatra atao sorona, na ondry io, na voromailala io, na zay rehetra mety ilaina manaovana sorona, na ny vola aza, satria ny vola rehefa atao fanomezana ao anatin'ny tempolo de tsy maintsy ny vola jiosy no ampiasaina fa tsy ny vola romanina. Ny vola romanina de maloto ka tsy azo atao fanatitra, de zao tsy maintsy atakaly vola jiosy. Dia ilay mpanakaly vola zany ataony lafo be ny sandan'ilay vola jiosy, ataony lafo be mitaha am'le volan'le sanda zay tsy araky ny andavanandro, de ataony lafo be satria ny olona maika poritra te hila vola atao fanatitra ao an'Andriamanitra ao amin'ny tempoly, de atao fanomezana ao amin'ny tempoly ho an'ny manitra, ho an'ny zay tokony ampiasaina azy eo amin'ny tempoly, na entina mividy koa ny sorona. De zao lafo be lay takalon'lay vola jiosy nefa tokony ho latsaka amin'ny andavanandro. Satria raha ohatra ka mividy lay fanatitra ianao, atao hoe mividy zana-bory malala na domoina ao atao fanatitra, de zao tsy amin'iny vola romanina iny mihitsy ny ividiananao ny vozana-bory malala ao amin'ny kianjan'ny tempoly fa amin'ny vola jiosy. Dia akarin'ny olona lafo be santan'le vola jiosy. Faharoa, akarin'ny olona lafo be ny vidin'ny lay domoina, de indroa be zao zany le olona no manjary tataovana zavatra lafo, sady lafo ny santan'lay vola ividianana no lafo koa ny vidin'lay zavatra atao sorona, avy roa eny ndraindray ny takalony lanjan'lay ventin'lay vola. De izany rehetra any natokan'i Jesosy ny teo manao hoe tsy mety kosa zao tsy rariny satria lasa tafahoatra lay tsy fahamarinana indray nao anatin'lay tempoly. Dia nidiovin'i Jesosy, nalan'i Jesosy, nroahan'i Jesosy reo mpivarotra, noroahany amin'ny filazantsara synoptika hafa moa de manao hoe nazeran'i Jesosy le latabatra ny mpanakaly vola. Fa eto de noroahan'i Jesosy ny mpivarotra. Tsy lay mivarotra tao an-kiantan'ny tempoly loatra no atezitra an' Jesosy, zavatra efa misy toeram-pivarotana mihitsy hatramin'izay ao amin'ny tempoly. Efa nisy mandrakariva efa hatramin'ny andron'ny tempoly voalohany de efa nisy toeram-pivarotana tao. Fa ny tsy tiany Jesosy dia ny tsy akasitrahan'i Jesosy de ilay fanararotana tafahoatra nataon'ireo mpivarotra tao anatin'ny tempoly. Avy folo eny, avy enina eny, avy roapolo eny lay fanararotana. Izay fanararotana zay de midika zavatra anankitelo. Voalohany de zao ny fieverana, tsy fieverana ny fanompoana an'Andriamanitra. Ary dia isan'izay tian'ny tompo iverina ao anatin'ilay tempoly zany, ny fanaovana ao zava-dehibe ny antsoina hoe fanompoana an'Andriamanitra. Tsy tokony adinoina fa ireo olona zay mivarotra kianjan'ny tempoly ireo dia olona tokony ho mpanompo izy ireo. Zany hoe olona tokony hanao zay alavirarin'ny ny fanompoana ao anatin'ny tempoly. Ny ankabeazan'izy ireo dia sadoseo. Fa ny zavatra nitranga de zao, lasa tsy lavorany le fanompoana an'Andriamanitra. Lasa tokony ho vahaolana ireo mpivarotra ireo, fa tonga olana indray izy. Tonga olana izy satria tsy manampy ny olona mba hahafahan'ny olona manompo an'Andriamanitra araka ny tokony ho izy. Dia nazeran'ny tompo ny latabatra ny bokin'ny filazantsaraka ny sinoptika. Betsaka rehefa koa malala ny mpanompon'Andriamanitra izay lasa olana fa tsy vahaolana. Lasa olana vato misakana indray ny falavorariny ny fanomponan'Andriamanitra, fa tsy hery na fiasana manosika sy mampandroso ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fanomponan'Andriamanitra. Napetraka tao reo mpivarotra reo mba hanamorana hoy tsika teo ny falavorariny ny sorona, falavorariny ny fanomezana, ny fanampiana ny mahantra, fanangonam-bola ho an'ny tempoly. Natao tao reo rehetra mpivarotra reo mba hanamorana zany rehetra zany. Indrisy nefa fa fanohitra am'izay ny vokatra ny tranga. Lasa olana ho amin'ny fandrosoana lay fanompona tao anatin'ilay tempoly izy. Tsika manao hoe betsaka ny olona no manadino izay antom-pisiny amin'ny fanompona izay. Ny mpanompon'Andriamanitra de natao hampandroso ny fiainany fanomponan'Andriamanitra, fa tsy natao hampandroso ny tenany loatra akory ny voalohany. Rehefa malala enganeo jabantsika fa Jesosy eto de raha manadio
ny fiangonana izy raha manaiky manadio ny tempoly izy de so miasa manadio ny tempoly de zao ny fanadiovana voalohany de zao ny fanomeza-toerana ny fanompona an'Andriamanitra mba ho lavorary araka ny tokony ho izy io fanompona ao anatin'ny fiangonana io ary izay no hitatsika tao anatin'ireo fantsipivavahana maro isan-karazany ny ainana tao anatin'ny ronjato taona fara na ny fantsipivavahana tao anatin'ny fiangonana protestante io na ny fantsipivavahana tamin'ny andro ny fiangonana katolika romana io aty amin'ny taona zany hoe concile de Trente, concile ny Vatikana faharoa voalohany rehetraretreny dia karazana fantsina goavana izay namerina araka ny tokony ho izy ny fanompona an'Andriamanitra mba ho ny mpanompon'Andriamanitra tsirairay de samy atsiaro tena ho tompona ndraikitra hampandroso ny antson'Andriamanitra zay ny antsona azy fa ny faharoevako malala zay antony lay fantsina eto nataon'ny tompo rehefa nadiovana nataon'ny tompo eto izao fanomeza-toerana ny tenin'Andriamanitra sy ny soratra masina io zany a de zay le andiny manaraka io ary nampianatra isan'andro teo akianjan'ny tempoly Jesoa zany hoe ilioka zany eto de manazava manao hoe teo amin'ny toerana io tamin'ny voalohany de zao feno mpivarotra misy toerana manokana tena natao ivarotana ao amin'ny tempoly raha mijery tsara ny planin'ny tempolin'ny Jerosalema ianao de misy toerana mihitsy natao ivarotana ho fanampinany olona fa tsy ny toerana rehetra akory natao ivarotana fa misy toerana natao ampianarana nanaovana resadresaka tahak'izay eny akianjan'ny tempoly de eto Jesoa zany nalany ny toeram-pivarotana de nampianatra izy zany hoe nosoloiny Jesoa ny tenin'Andriamanitra nosoloiny Jesoa ny tenin'Andriamanitra ilay fanararotana tsy ilay varotra ho tsika teo ny ratsy tsy iny loatra zavatra efa mandeha ho azy iny teo amin'ny fiainan'ny tempoly fa ny tsy nakasitrahan'i Jesoa de zao ny fanadinon'ny olona ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana ao amin'ny tempoly de naverin'i Jesoa io Jesoa zany namerina amin'ny laoniny ny tena hevitra ilay tempoly tao Jerosalema hoe ity ange toerana fanovozan'ny olona fahalalana momba an'Andriamanitra toerana hanovozan'ny olona ny tenin'Andriamanitra no zany de miditra tsihatra Andriamanitra ry havako rehefa adinon'ny olona fa io fiangonana io tempolin'Andriamanitra io de toerana fampianarana sy fanovozana ny tenin'Andriamanitra raha avilin'ny olona ny zavatra hafa tempoly io fiangonana io asa sanatria ohatra mety mitranga tany ampitan-dranomasina mety ho lasa trano fanaova-pety mety ho lasa trano fisakafoanana mety ho lasa misy araha moa lasa bara mihitsy dia tsy akasitrahan'Andriamanitra izy ireny fa Andriamanitra manitsy ny hoe zava-dehibe ny atserovan'ny mpino fa ny tranon'Andriamanitra any amin'ny tranon'Andriamanitra any amin'ny toerana misy ny tranon'Andriamanitra de ny alehan'ny olona any de zao iaino ny tenin'Andriamanitra misy toerana anaovana varotra ho tsika teo tsy an'ny olana fa ny zava-dehibe de zao sao de lasa sary ny varotra fotsiny indray ilay tranon'Andriamanitra difitry ny varotra ny tranon'Andriamanitra dia zay ny tsy akasitrahan'Andriamanitra tsy akasitrahan'i Jesoa eto ndrao de takona amin'ilay varotra ny tranon'Andriamanitra fa ny zava-dehibe de zao ny tenin'Andriamanitra isan'izay ny voy fatratra zany tsika rehavako malalany hoe inona ny mahafiangonana de ny soratra masina zay ny dikany hoe rehefa miditra eo am-piangonana ianao de misy baiboly mivelatra eo ny voalohany tazanao akoatran'ny azy fijaliana de baiboly mivelatra zay milaza ny tenin'Andriamanitra milaza ny soratra masina ny antom-pisiny io tranon'Andriamanitra io toeram-pivavahana io de zao natao hitoriana ny tenin'Andriamanitra ary tenin'Andriamanitra mivelatra tenin'Andriamanitra misokatra mba ho tenin'Andriamanitra fiainana miditra tsehatra Jesoa miditra tsehatra ny fanamasina manitsy ny fiangonana rehefa adin'ny fiangonana ny fanomponan'Andriamanitra araka ny tokony ho izy rehefa adin'ny fiangonana ny lanja ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana fa ny fahatelo rehefa komalala dia hitatsika amin'ity andetsotra masiny ity hoe hoy Jesoa ianareo kosa manao azy ho zoy fieren'ny jiolahy trano tsara tarehibe ny tempoly tao Jerosalema vato vita vato tsara ny sahiranana namboarina hatramin'ny andron'ny Herôda ampolo taonany maro nanamboarana io tempoly io fa tondroin'i Jesoa manao hoe zoy fieren'ny jiolahy ary io ny tsy zakany Sadiseo mihitsy satria ny Sadiseo no mpitantana ny tempoly ny Fariseo tsy nitantana loatra ny tempoly izy
fa ny saditseo no mpitantana ny tempoly satria ny saditseo mpisorona ny ankabeazany mpisorona de saditseo izy zany no mpitantana ny tempoly dia nataon'i Jesosy manao hoe zoy fieren'ny jiolahy izay nanondro avy hatrany ny saditseo zany ho jiolahy ary de nahatonga ny Jesosy nombona tamin'ny hazo fitsaliana tsy tokony adoroana fa Kaiafa mpisorona be de saditseo ary de izy no nitsaran'i Jesosy rafako hotsika manao hoe ny Jesosy nanadio ny tempoly tia merina ilay fanompona tena izy Jesosy nanadio ny tempoly tia metraka ny tenin'Andriamanitra sy ny fampianarana amin'ny toerana tokony izy azy fa ny fahatelo de zao Jesosy koa nanadio ny tempoly nanaisotra izay tsy an'Andriamanitra tao anatin'ny tempoly rehavako malala tsy hoe akory io tranon'Andriamanitra io dia an'Andriamanitra daholo zay rehetra mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra daholo zay rehetra ataontsika ao be dehibe nandritra ny taonjato maro de be dehibe ny zavatra ampidiriny olona ao anatin'ny tempoly ao anatin'ny fiangonana fa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra satria ny olombelona mivoaka miditra ao anaty tempoly avy any fiarahamonina de miditra amin'ny tempoly na any fiangonana avy any fiangonana de miditra any fiarahamonina de mivezivezy eo na fotom-pisainan'io na fiainan'io na toetra io na inona de mivezivezy eo ny olona de indraindray tonga ny olona ty anatin'ny fiangonana tonga ny olona ty anatin'ilay fivavahany ny toetsainy zao tontolo zao ary betsaka ny toetsainy zao tontolo zao tafiditra ao anatin'ny fiangonana ary efa tafiditra anatin'ny fiangonana de manjary manimba ilay tena maizy azy ny fiangonana manavakavaka zao tontolo zao de tafiditra ao anatin'ny fiangonana koa ny fanavakavahana satria hoentin'ny olona ao anatin'ny fiangonana fanavakavahana mifaninana ny am'izao tontolo zao satria zao tontolo zao zatra efa voakolo ny toentsainan'ny fifaninanana hoe zay matanjaka zay mahavita be de tafiditra anatin'ny fiangonana koa ny toetsain'ny fifaninanana dia misy toetra maro isan-karazany ny fiaingona tsy montina za moa de fa hitatsika saky andavanandro hoe tahaka ny olona mandeha mamonjy soirée ohatra de misy akanjo fanao amin'ny soirée ohatra dia ndraindray tonga ny olona dia ampiangonana ny fomba fitafy tsy montina tahaka zany marina loatra fa misy manao hoe anka rehefa tsy azo anaovana na any ampiangonana tsy any ampiangonana tsy voatery ho zay mihitsy tsy hoe maninona zany izy de tsy azo no entina ty ampiangonana de rehefa tsy azo no entina ty ampiangonana de tsy tokony entina any amin'ny fiarahamonina tsia misy tena misy mihitsy fitafiana natao an'ny fiarahamonina misy fitafiana fanao an'ny fiarahamonina misy fitafiana fanao aty ampiangonana tokony fantatrao zany fa vahenreny tokony ho hainao tsara manavaka fa tsy azo boriborina indray manao hoe lizake zany rehefa tsy azo atao aty ampiangonana de tokony tsy azo atao koa any amin'ny fiarahamonina tsia samy manana ny toerana tokony isy azy ny tsirairay avy raha ohatra ka andeha ilomano anao dia mazava ho azy fitaovana fanamina fentina milomano no entinao fa tsy fanamina hoentina mandeha amin'ny toeran-kafa zany raha ohatra ka andeha anao lakozia anao de fanamina fanaovana eny amin'ny lakozia no entinao ary andeha iangona anao de misy fanamina mono fitafiana tandrifany zany raha ohatra ka andeha hiasa ianao de misy fitafiana fanao an'izany fa tsy azo boriborina ndray kosa manao hoe rehefa tsy entina ty ampiangonana de tsy azo entina any amin'ny toeran-kafa mihitsy tsia fa tena misy fandaminana tahaka zany fa rehefa eo le toetsaina ndraindray tsy araka ny tokony ho izy de tafiditra ty anatin'ny fiangonana lay fomba tsy ny fitafy ihany fa maro isan-karazany tafiditra ty anatin'ny fiangonana nandray lasa ny toetsainy zao tontolo zao ny fifampitsarana ny fifanakianana ndraindray raha moa de ny fiangonana de ndraindray hoarin'ny olona ny demokrasia ka ny fiangonana nge tsy demokrasia marina loatra fa misy ny fanapaha-kevitra hoe izy zay laniny maro an'izy fa tsy demokrasia mihitsy ny ao anatin'ny fiangonana tsy zany diso zany ny fiangonana de ny tenin'Andriamanitra no mitondra azy ny tenin'Andriamanitra no mitondra ny fiangonana ny fanapaha-kevitra dia refesina sy tsarainy ny tenin'Andriamanitra tsy fiangonana intsony io raha vao miala ilay tenin'Andriamanitra noho zany tsy demokratika hoe ny mahamaika ny ao anatin'ny fiangonana fandaminana demokratika sa fiangonana demokratika tsy zay tsy fitaovan'ny demokrasia mihitsy ny fiangonana fa fitaovan'ny tenin'Andriamanitra noho zany dia ndraindray misy toetsaina amin'ny politika ndraindray dia ny fiangonana miresaka politika mampianatra ny olona mba handray anjara amin'ny politika izy fa tsy ny toetsaina politika mihitsy akory no ampidirina ao anatin'ny fiangonana de be dehibe ny zavatra tahaka zany zay tafiditra tao anatin'ny fiangonana dia hoytsika manao hoe Jesosy ihany na Jesosy rehefa miditra de manaisotra
ireny toetsaina zay oentin'ny olona na oentsika ao anaty fiangonana ireny ka mahatonga ilay fiangonana tsy hivoaka arakala endrika araka ny tokony ho izy fa sanatria ho Jesosy hoe zoy fiareniny jiolahy. Rehefa ko malala hotsika manao hoe tsy zakan'i Jesosy ny anaovantsika ny trano fivavahana ifangaro amin'ny toetsainy zao tontolo zao. Tsy zakan'i Jesosy ny fifampangarona ny fivavahana amin'ny fombafomba mpiainany izao tontolo zao. Jesosy miditra mamboatra sy manitsy zany. Rehefa ko malala ity Luka toko fa 7:20 zay toempatanantsika ity zany de lakolosy manaitra atsika mba atsiaro fa isika no fiasan'i Jesosy ka amantatra marina manao hoe inona moa Jesosy no antom-pisy anay, inona ny antony hanomezanao ny fiangonana misy anay. Tena ao anatin'ilay fiangonana misy anay marina ve ianao Jesosy ka afaka mandreny teninao sy ny fampianarana izahay, afaka mandiny tena ve isika ka misara tena manao hoe tompo sao de mba nentinay aty anatin'ny fiangonana na aty anatin'ny fikambahana kristianina misy anay ny toetsainy zao tontolo zao. Azay mahatonga anay mifampitsara, mahatonga anay mifanameloka, mahatonga anay mifanongana aza indraindray, mahatonga anay rehefa miatrika antso ny sasany de manjary misy mifanaratsy sy ny sisa rehetra mifampiantrika endritoana sao de misy zavatra tsy anao Jesosy, misy toetsaina tsy anao Jesosy, sao de misy fomba tsy anao Jesosy tafiditra ty anatin'ny fiangonanay dia izay no angatahantsika amin'Andriamanitra fotoana fandinihitena. Zay no antony ty Luka toko fa 7:20 ty melon'ny natongavany fanamasina angatahantsika ny fanamasina ny anadiovana an'izany ary io Jesosy ihany manadio azy, tsy itsika akory. Jesosy ihany mahafantatra ny fanadiovan'ny fiangonana amin'ny fomban'izy Andriamanitra. Tsy itsika olombelona akory. Jesosy tsy naniraka ny Petera manao hoe andana azerao ila tabatra io, naniraka ny Mattio mandao hoe andana roa ireo mpivarotra ireo, tsy zay loatra. Na de niaraka tamin'ireo mpianatra ireo azy izy. Fa izy tena no nanao azy. Azay tokony fantatsika manao hoe Jesosy ihany no mandanja ny fahadiovana na tsy fahadiovan'ny fiangonana. Izy ihany manana zany mizany zany. Tsy manana mizana mihitsy izy sika ka afaka miteny manao hoe rery mpandoto fiangonana. Izay kosa mpanadio fiangonana. Tsy manana zany mizany zany mihitsy izy sika. Jesosy rery manana ny mizany zany. Hitantsika ny Efesianina toko 4 teneny manao hoe fantatro ny asanao. Jesosy rery no afaka mandanja ny asan'ny fiangonana. Ka izy mahafantatra hoe ty tokony esorina, ty tsy tokony esorina. Tsika zany tsy manana fahefana. Hitsara ny hafa. Ka miteny hoe ianao le mpandoto fiangonana, ianao le jiolahy, ianao lay mpanao an'ity ozoy tsy tsika mihitsy mahafantatra an'izany fa Jesosy. Saingy zao isika ry havako rehefa tonga ny fotoana de zao fantatry ny tompo eny ihany ny aza ary fantatry ny tompo ihany ny olona ampiasainy hanavahany hoe itiny izy amody izy. Hitatsika teo amin'ny tantaram-piangonana zany tamin'ny andron'ny Martin Luther, tamin'ny andron'ireo mpanitsy vahana maro de zao Martin Luther tsy nanapo mihitsy rehefa ko malala norona fiangonana. Zay mahatonga Martin Luther ny teny manao hoe aza mba hampitondraina ny anarako ny fiangonana. Zay mahatonga ny fiangonana any Frantsa ohatra de manao fotsiny hoe fiangonana manaraka ny confession any Augsbourg. Fa tsy nanao hoe fiangonana Luterana. Satria Martin Luther de nanafatra manao hoe aza hampitondraina ny anarako ny fiangonana fa tsy hanano fiangonana fa an Jesosy. Luther tsy nieritreritra mihitsy ny anangana ny fiangonana protestanta tsia. I Calvin koa tahaka zany. Tsy tao an-tsain'ireo mpanitsy vavahana mihitsy ny hoe andeha hivoaka ny trano fiangonana anangana fiangonana vaovao fa Andriamanitra sy ny fanan'Andriamanitra no nitondra azy. Hoe zao no ataonao. Ary betsaka ireo mpanompo'Andriamanitra rehefa ko malala nandeha teo ambany tana maherin'Andriamanitra de nataon'Andriamanitra fiasana tahaka zany. Tsy programan'ny Lutera mihitsy, tsy programan'ny protestanta mihitsy ny hivoaka tao anatin'ny fiangonana katolika. Tsia tao anatin'ny fiangonana kristiana tamin'izany fotoana zany, tsy programany mihitsy. Ny tao anatiny de zao hoe fiasana nampatsiary fotsiny izy ny tenin'Andriamanitra hoe ny finoana no anjenan'ny olona, ny finoana ny famelan-keloka de raisina amin'ny finoana, ny fahasoavana de maimaimpona. Nametraka zay fampianaran'izay fotsiny ihany izy fa noho ny toe-javatra maro samihafa zay tsy nampoziny aza nitondran'Andriamanitra azy de lasa teraka ilay fiangonana. Rehefa ko malala izay no mahatonga antsika hoanana faharetretena ao anatin'izany hoe fomba fiasan'Andriamanitra izany. Rehefa manamboatra manitsy manavao ny fiangonan'Andriamanitra de izy ihany ny tompon'ny fandaharam-potoana ary isika fiasana. Ny vavaka ataontsika de zao havaozy hatrany ny fiangonana ao Andriamanitra. Ary io marina
la efa teny tamin'ny tojato fafilabin'ny folo manao hoe ny fiangonana no avozana de tokony fiangonana miavao isan'andro ary ny tompo ihany no manavao azy isan'andro fa tsy hoe ny olona kory no andoatsika ivory mba hanavao indray tsy ry avako malala mety vao mainka indray manimby zany rehefa tsy programan'andriamanitra izy milaza fa io fieritriretana fiavozana ataonao ho fiavozana araka ny sitrapon'andriamanitra fa meteza ho avozan'andriamanitra torio ny tenin'andriamanitra de miavao azy ny fiangonana torio ny tenin'andriamanitra ambarao ny sitrapon'andriamanitra avakio ny baiboly iainy ny tenin'andriamanitra de miavao ao anatin'izay ny fiangonana fa tsy hoe ity misy programa manokana hoentinay manavao ny fiangonana tsy hoe diso zany fa izao alohan'izay de tokony hipetraka tsara fa ny tompo ihany no manana fahefana hanova sy anitsy ny fiangonana amin'ny fotoanany zay fantany fa mapety zany vavaka tsika riavako tompo am'sotranao zahay fa enao de fitiavana manakariva ahitsinao ny lalanay ahitsinao ny fiangonanao avaozinao ny fiangonanao avaozinao isan'andro ny fanoloran-tenany tsy andeha amin'ny fahazarana ianao no manaisotra zay rehetra tsy anao anatin'ny fiangonana ny toe-tsaina ny toe-pony zao tontolo zao zay misisika hiditra ao anaty fiangonana dia ianao no manavao ny fiangonanao amin'ny lalan'ny fanahinao masina ianao koa no manafana ny fony mpino iay no ny teninao ho lina amin'ny fampianaranao ianao koa no mametraka ny tompony andraikitra isan'ny tokony manao zava-dehibe ny toeram-pivavahana ho fanomponanao tompo sotranao zay no nanomezanao anay fiangonana nanomezanao anay trano sy toerana ivavahana nanomezanao anay mpiara-mivavaka misaotra tompo fa fanomezana avy aminao reny tsy anay reny fa anao misaotra fa nataonao isan'ny reny izahay satria no fidinao de ampahirezy zay tompo ho mpakatony hiteninao ampahirezy zay ho fiasan'ny fanahinao masina hijoro vavolombelona ka hanao zay tianao ho tanterahina ary handa kosa zay tsy akasitranao kanefa mito amin'ny ratsy ho ataonay ampahirezy zay tompo mba afanafo amin'ny fanomponanao de mivavaka zay ho an'ny fiangonanao zay misy anay ampahirezy ny fiangonanao ho vavolombelony teninao atrano ary izay rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao de ifonanay avozy isan'andro ny fiangonanao avozy isan'andro ny fanoloran-tenanay mba ho mpanomponao mahatoko zahay ampahirezy ny fiangonanao anatin'izao ady sarotra izao ho vavolombelon'ny fahamasinanao Andriamanitra ho vavolombelon'ny fitiavanao ary ho vavolombelon'ny fahafoizana ao aminao Andriamanitra de mitoeranay ty anatinay ry Jesosy Kristy mpamonjy anay fa te-polonao raha teo zahay amen